Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akirako. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 15. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akirako. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akirako. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 15. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akirako. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akirako. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Apokalipsy 1:20 ny 15. Ary nahita aho fa indro ny tanàna masina dia Jerosalema vaovao midina avy any an-danitra tamin'Andriamanitra, voahomana tahaka ny ampakarina efa miaingo eo amin'ny vadiny. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Arainao miala sinainy hatramin'ny zoma isaky ny amin'ny sivy ora sasany alina eto amin'ny pejy Andramoka izaho akirako. Vavaka fiambenana. Vavaka fiambenana. Halleluja. Dia amin'ny tifaniana lehibe indray rasana vavamalala no eo amintsika amin'izao fotoana izao faly be indray tena komeona aminao eto androany dia manona fedana tompo amintsika tsirairay avy. Matoky sy mino fahasalama tsara dolo tsika rehetrarehetra ary dia mirary ianao mirary soanao ny tanàn'Andriamanitra ny kasikanao indray anatin'izao fandaharana. Miarabonao tonga soma tsara eto amin'izao fandaharantsika. Vavaka fiambenana zay raha no fandaharana Andramoka izao ny akiradio ary ny mpikambana anatin'ny groupe izay maharesy dia tonga soa ary raha androany mihitsy ianao vao niaraka taminay teto dia teteny aminao hoe tsy kisendrasendra kory natongavanao eto fa tena misy raha ilan'ny tomponao ary efa voalahatra tsy ny hery izao ka raha eto tonga eto ihany ianao ary reto ny fotoana mbola ahafahanao mihaino tenin'Andriamanitra ry havana malala. Tonga soa ianao tsy fahatantoko anao kory ny tonga eto. Halleluja. Ary tsy torimaso very maina fotsiny ny andro fotoana very akory fa za matoky sy mino fa tena izy voka-tsoa ngeza be tsapain'ny tananao amin'ny fiainanao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izay fampizarantsika sy fampahelezantsika eto indray amin'ity androany ity. Koa dia tahin'ny tompo isika rehetrarehetra. Tonga soa ary raisina tanandrona tonga eto ary rehefa mba tonga eto dia raroty ary raha mampahery anao ny androany dia tongava fa mbola eto foana zay isaky ny latsinaetra amin'ny zoma zay eto foana rehefa ohatra tahin'ny tompontsika rehetrarehetra tahin'ny tompo koa na rehefa paketo tiana rakoto arzaka ny hiditra volany teto androany. Tonga soa nanavavy tiana rakoto arzaka eto France nisika moa zay tonga aloha zay tafiditra aloha dia menatsodrany foana ary dia menatsodrany miaraka aminazy nareo rehetra taratara connexion any Koweït, Arabie Saoudite, any Chine, any Madagasikara ary any Oman.
tsodrano menanao androany isa 7 andininy faharoapolo halleloia Isaia 41:20 no menanao ranabavy Tina Rakoto Arzaka sy nareo rehetrarehetra izay voatonona teo. Mivaky izao mindarana Jesosy dia hanome voninahitra ny bibidia sy ny ambodia ary ny ostrich satria manisy rano any anefitra sy onany amin'ny tany lao ampisotroana ny oloko dia ilay voafidiko halleloia hitanareo no nareo hatramin'ny bibidia sy ny biby fiompy mahita fahasoavana satria asian'Andriamanitra rano ampisotroana anareo aloha dia ampisotroana an'izao tontolo izao. Anomana rano anao any Andriamanitra ranabavy ampisotroana ny oloko izy dia izay voaforoniko halleloia dia izay voafidiko. Anomana loha rano sotroanao Andriamanitra ranabavy Tina Rakoto Arzaka. Eny na dia mandalo tany efitra mety misy fotoana mandalo tany efitra ny fiainantsika fa tsy ny efitra no mampatahotra antsika fa Andriamanitra tsy miaraka amintsika. Fa anatany efitra rehefa eo Jehovah dia misy loha rano miboboka any misy rano sotroina any ho tahiny tompo Tina Rakoto Arzaka. Marakaraka azy tao Rosemina France tonga soa Tina Sirikoko Chine $100 Koweït Manambotso France Someva France Miarandemalala Madagascar Tina Sirikoko Chine Nasimi Koweït Mapionina France Tsirambaramiel France Ingrid Rodriguez Arabie Saoudite Marie-Jo États-Unis Ginara Randrena Solo Chine Angèle Pagès France Roa Christina Koweït Sabina Camarade Jesus France Angelina Diamant Chine Marie Hortensine Koweït Razana Monica Koweït Beth Sava Koweït Kadaka Malala France tonga soa $100 Koweït Marie Hortensine Koweït Ando Andry France Ikerandrena Solo Madagascar Beth Sava Koweït Tsirambaramiel France Rantandrena Marisardina Madagascar Erika Rak France Marie Olali Koweït Lantorina Botinavol Liban Minso Matouk France Naba Fleur Lovlitina France tonga soa isika menankavy Kodanela Belgique Eliana Miarniana France $100 Jesosy Koweït Asina Apostole Madagascar Rahalahy Alainy Andrina Suzelle Suisse Jesosy Mpandresy Madagascar Ranabavy Mihaja tahiny Jesosy daholo tsika rehetrarehetra tsisy isorana Tina Rakoto Arzaka tahiny tompo Ingrid Rodriguez Arabie Saoudite Geneviève Randemanjara France Marina Tiana Canada zay ndray vao hitako teo izay anarana Marina Tianazy ohatra tsy hitako teo sady tefa tsy hitako Jessica Patici France Koda Leonie Koweït Arabie Saoudite azafady Jesosy Noeriko Koweït Iamio Jessica Patici France tahiny Jesosy tsika menakavy halleloia dia faly be mihitsy mahita anareo ary dia mirary anareo mba tena hoe aharitra hatramin'ny farany rahalasina vavy malara. Andoloantsika milohan'ny zavatra rehetra andoloantsika hivavaka metraka ny fotoana ampelantanan'Andriamanitra ka andao ampandrosoantsika ny anabavintsika halleloia ny anabavintsika $100 izy nitoroantsika anatin'ny vavaka fanombohana androany dia rehefa vonimboninao izy dia andao ampandrosoantsika ary ranabavy $100 tahiny tompo vololona nirina rasoary malala tonga soa ianao aiza moa misy anao ohatra mbola tsy nanontaniako ny misy anao raha afaka tenenina ny vololona nirina rasoary malala andao ary hivavaka aloha tsika metraka fotoam-piatan'Andriamanitra tahiny tompo ranabavy $100 anao ny fitenenana. Mankasitraka indrindra pasitera nanome fitenena dia tainy Jesosy pasitera dia tainy Jesosy tsika rehetrarehetra izay manatrika eto amin'izao vavaka fiambelana izao fiadanan'i Jesosy Kristy any hanapoka amin'ny tokantranon-tsika rehetrarehetra ary ny fanatrihan'Andriamanitra ny hanatrika n'aiza n'aiza toerana izay misy ianao amin'izao fotoana izao dia ary vavaka retsika hanapetraka ny fotoana eo am-pialantanan'Andriamanitra. Jesosy io misatra betsika anao izay satria mbola nomenao hery tanjaka mbola nahafahany mivory eto amin'izao fotoana maminay indrindra ity tsapanay fa tsy noho ny herinay izany na nitanjaka efa amin'ny fahasoavanao nomenao hery izay Jesosy hanamakivaky ny tontolo andro be dia be ny olona tsy natody ity tontolo andro ity fa izay rehetra dia navahanao nanokana Jesosy dia tsy navelanao resy toy izay mbola voreto mbola fahasoavanao izany dia isaonanay ianao ary sandatreho anay
ho anao rery ihany ny voninahitra Jesosy malala, misaotra anao fitiavanao anay, misaotra ny fiarovanao anay rehetra reto Jesosy. Indray Jesosy malala izay nivonjenao, izay narovanao, izay nitantananao, andeha hideranao, andeha hilandatranao eto amin'ity fandaharana vavaka fiambenana ity, andeha hianatra ny teninao izay, satria ny teninao rery ihany no mavonjy anay, ny teninao rery ihany no manova ny fiainana Jesosy malala. Androany Jesosy te mangataka eto anatrianao, mangataka ny ranao Jesosy, andrakitra ny connexion rehetra ny telefona, ny manodidina anay rehetra dia rakofiny amin'ny ranao tsy hanana ny devoly fahefana, ny fahefanao any anjaka amin'ny tsirairay avy ny tsy fahafantoana, ny fanantorimaso dia roahiny amin'ny anaranao Jesosy, dia ny fanatrehanao ny anatrika ny rehetra ary mpanomponao raitsangana hivavaka ny hanambarany teninao anao hanositra izany na dia teny iray azy dia isoro Jesosy mba hakasika ny rehetra ka tena hoe andray ny teninao hankatoa amin'ny fiainana rehetra dia ankiny ampelantananao izany vavaka izany, misaotra betsika anao izay Jesosy amin'ity fotoana androany ity, asandatra enay ho anao rery ihany ny voninahitra sy ny tera, misaotra ray malalo. Halleluja, amen. Halleluja, mankasitraka indrindra anindranam-bavitsika $100. Halleluja, tao anatin'izay vavaka mamy sy matsiro izay nentin'izay Andriamanitra manankirepasoavina ny amaly fitianao dia mitombositra, dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany ranabavy $100 dia tahiany Jesosy hatrany hatrany. Halleluja. Vary mafantatra vololina nirina Rasoara malala hony sandry ny lantony irina dia misaotra ny lantony irina tsika. Halleluja. Mahafinaritra be mahita anareo mifampitarika amin'ny tsara. Halleluja. Taloha tsika rehefa tamin'ny mpiray-tampoly hoe mifampitarika amin'ny ratsy na mpinamana, mahafinaritra be mahita anareo mifampitarika amin'ny tsara hoe andao hihainy tenin'Andriamanitra dia faly be izay ary faly mampatatra anao dia tonga soa dia misaotra ny lantony irina mitondra anazy teto dia anjaranareo ireo izao no mitondra. Anjaranareo izao mitondra verosilina tokony mitondra zandriny ary ity zany dia Madagasikara tokony mitondra ny zokiny. Halleluja. Dia hiparitaka any ny filazantsara. Miriarandre malala zao etretinareo Miria zao tahin'ny tompoko Roly anisy koa tahin'i Jesosy Roly zao mitondra ny domonina. Halleluja. Fa mbola tsy hitantsika ireo domonina hihaja domonina. Fa i Miria zao jerenareo tsara ny fitotoizan'ny Miria. Neny i Marizao zao niditra teto mitondra n'ilay Anitra Clarisse dia nitondra ny Aina Maheny Soa dia nitondra ny Kekerandrena Solo Ravaviny dia nitondra ny Miria Miria no teto voalohany Miria dia nitondra ny mamany Kekerandrena Solo dia nitondra ny Mika Ranadahary. Mbola ho avy tokoa ny dadany tsy ho ela. Halleluja. Dia anjaranareo koa mba ndao hitondra olona ao Jesosy. Koda Leoni nitondra ny Koda Nela. Hengodina Rodriguez mitondra ny Elisa Tsiala. Halleluja. Iny ajadomona fa niditra tonga soa ajadomona. Tonga soa koa i Jonathan samy avy any Allemagne nareo reo Soa Meva France tonga soa. Tahiny tompitsy Lovely Tina mitondra ny Kadaka. Halleluja. Tonga soa koa Lovely. Tonga soa daholo nareo Andriamanitra manankirepasoavana maly fitia anareo tsirairay avy hatrany hatrany. Andoharantsika aloha hihaino hira. Ao anatin'ilay hira dia afaka manoratra nareo zavatra inona ny zavatra mbatantarinareo nataon'Andriamanitra. Za misy zavatra vitsona vavimbelona ny alina refako amin'izay rehefa efa mamaky ny anareo sisa. Halleluja. Za andro any ravana tena nitahian'Andriamanitra be mihitsy. Zao ilay zavatra nitranga nangatsika be ny andro misy zivra mihitsy any ambony tomobeny amin'ny parabrisika. Dia zao ny tena olana mba mailomailo tsika rehefa manaraka an'ireny camion les semi-remorque reny an-dalana. Fa ao ambonin'le plaby iny mivaingana ny ando, mivaingana ny rano ary tena matevitevina mihitsy ny ao. Dia rehefa mandeha amin'izay izy mafana ny andro dia mitsakotsana dia mevaky ilay glasy ambony dia mipitika ety an-dalana. Dia kaka zany riavana mandeha tomobile ako dia tsy haiko misy zavatra mipitika izany avy any amin'ny camion. Dia jereko tena glasy aho zany. Ilay glasy tonga dia mivaingana be ohatran'ny tapabrika. Dia milatsaka tsikekely amin'ny lalana dia zao no tao an-tsaiko. Tsy maintsy satria raha anaraka lizy avy lavitra foana tara amin'ny lalana lehako tsy maintsy hisongana. Dia misy toerana misy lalana eo amin'ny 400 mètres eo afahanao misongana.
lefa mazatra anay moa le izy tsy maintsy ety no isogonako an'ity kamion ty fa raha zany de manaraka an'ty satria tsy samanakaiky anazy lavitra tsy samanakaiky azy fa tsy maintsy manalavitra satria hitako le zavatra mijery avy any ambony le remorque be iny zany de lasa am'izay songonako ozy nareo le izy fa tam'izany songony mihitsy nisy vakina glasy ohatry ny angezana tapa-briky latsaka aveny hita amin'ny masoko mihitsy hoe iny fa nilatsaka le izy zany efa lancé zany andeha hisongony tonga dia any zany zao ny zavatra voateriko farany amin'ny anaran'i Jesosy zay fotsy tsy fantatra hoe amin'ny anaran'i Jesosy iny fa ny ao an-tsaiko hoe ny vavako ndray amin'ny anaran'i Jesosy fa ny ao an-tsaiko hoe tsy vaky fa nirefotra teo amin'ny parabrise-ny tomobile hoe retinareo tomobile mandeha mafy tadidinareo fa ino moa de izy ty avandra raha mahavaky parabrise raha hoe tena angezangeza fa teneniko anareo ohatry ny angezana tapa-briky ngamba ny angezan'le glasy lasaka tonga de nirefotra teo amin'ny parabrise-ny tomobile ko abana tena fahagagana tsy nisy za tena hoe amin'ny anaran'i Jesosy tonga de nirefotra teo amin'ny parabrise le glasy de za tonga de lasa ihany tsy afaka nijanona fa tonga de nitoizaka tsy vaky tsisy natresaka kely ny parabrise tsy nisy natresaka kely azy ny parabrise fa tena mahery ny anaran'i Jesosy io havana eretinareo hoe tsy hoe mizaha mijanona fa tena mandeha 90 km/h de eretinareo mipoahany zany hoe azonareo an-tsaina hoe mipoahany zany hoe mipoahany iny glasy iny hoe sady izy mandeha de mitsipo ohatr' zao za mandeha mandona an'le izy de miparitaka de mipoka be teo amin'ny parabrise fa ny ala teo ary havana fa tsisy natresaka kely tsisy na éclat kely de kely ary ny parabrise ny tomobiliko lehibe Jehova mahery ny anaran'i Jesosy faharoa manarakaraka an'izany bon anniversaire aloha soameva andao aloha tsika rehetra sady rary soan'ny soameva fa anniversaire ny soameva androany ray havana de manoloka mamy an'ny soameva tsika rehetra de mirary soanazy alleloia de hoe elavelona tahin'Andriamanitra ambiny javatsoa tsy hanan-java-mahory de mifeny fahasalamana tanjaka fahombiazana foana ny fiainanao soameva fijoroana vavimbela faharoa mba mailo tsika ao rehefa mividy zavatra amin'ireny tavaratra ireny niditra body ravololom-boangy andreo vao nita body ravololom-boangy de arabaitsika manokana izy misaotra n'izy nefa tonga de vao niditra body ravololom-boangy de nisy jadoro anankiroa Linas Rodriguez misaotra anareo mandray vahiny makasitraka anareo bodo ravololom-boangy androany izy vao hitako teto de arabaitsika manokana izy de faharoa nividy zavatra maro tamin'ny magasin ry havana fa diniko ny tantaran'izy taminareo de saika voasoloky fa mifanamasina Andriamanitra tsy mamela antsika voasoloky mailomailo tsika rehefa mividy zavatra amin'ireny botika kely tavaratra ireny mividy chargeur zany zavana nitady chargeur ako ny telefonako somary efa traneninay ihany le telefone efa fampiasako hatramin'izay de tsy de mahazo tsony le chargeur tsy maintsy le original le tena le original Samsung ireny zany fa tsy mety tsony le chargeur kely tsotsotra eny amin'ny magasin kely ireny vidinao 3 € sy 6 ireny fa tsy maintsy le tena original de any anatin'ireny ihany ianao vao mahita de zao rehefa vidy 14,99 mividin'le zavatra de izy zany sady miresatresaka be amiko de nalainy le terminal le fanaovana paiement iny de izy tsara be ty ohatrao de tapeny le izy fotriny ny somary varina satria ohatrany na de tsy mijerana ohatrany hoe aty ambany izy toetra misy zavatra potseriny le aty ambany de anaro zany de sady miteny anahy izy hoe atsoy le carte aussi sady ohatrany takotakonany le terminal le atsoy le carte aussi fa azo atao sans contact de za tonga de nataoko sans contact izy satria 15 € ve de ataoko sans contact de tsy nety tsy mipasy le izy fanao tsy mipasy ka ny carte nefa mba misy vola kely ihany satria hoe tsisy jereko inona izy ozy nareo nataony au lieu de 14,99 de natao 149,9 raha natsofoka zany iny ka vary izy sady mampiresaka izy ohatrany takotakona ohatry ny ananany sady miresaka miteny zavatra raha tsy nanao le sans contact zany na variana miresadresaka koa fa tsy nijery de very vola
nga inona hitanao raha tsy mijery position anao raha pitso na raha afaka pitso aizatsony tsy adidinao koa hoe inona iverina any ianao asa zay volanao roviana anazy au lieu de 14,99 neka 149,9 no nataony tamin'ny zavatra nipeko zany hoe zany ny Andriamanitra miaro antsika tsy ho voasoloky izay ny afijona vavolombelona le glasy tsy vaky ny parabrise 14 € neka 149 tsy tratra ho an'Andriamanitra ny voninahitra dao ary nira ray tsika dia ary nanira ao anatin'ny ina ireo afaka manoratra inona nataon'Andriamanitra tamin'izay dao mba efa mpizara fahasoavana antsika fa mahafinaritra ingeo Andriamanitra ity avana ary manao fahasoavana isan'andro halleloia dao ary iaina ambiance ny pasika tsika iaina nydirity tahiny tompontsika rehetrarehetra Alleluia.
Halleloia. Sotran'Andriamanitra isika tamin'izany iry zany a. Halleloia. Nanamarika ny fiainan'ny Linao izany iry zany a. Halleloia. Mahafinaritra be zany. Tahiny tompontsika rehetrarehetra. Halleloia. Ndao ary tsika maky tahiny tompo aloha nanolo Saoly ambony tany a, mbola tsarabaiko a. Jesosy mpandresy bizomamy be ony someva Kodaleonia misaotrareo amin'ny fiarabana. Halleloia. Noélie Fantou tonga soa eto France. Halleloia. Eme Manambotsoa ratsy be ry zareo tavaratra reo. Fizona vavolombelona androly nanao commande sakafo izy izay siraka androany a, ivadindroa mbola tsy tonga le sakafo menatra le sefo de ny antso izy hoe tsy alovo vola hoana zay amin'ny efa kely fondry. Halleloia. Mahafinaritra be zany fizona vavolombelona zany roly a, tsara ny tompo a. Maria Angela manana tahiny Jesosy a, faly miravam-body ravololomboangy a. Anasana amindray zay rapitso, afinaritra koa fiarahana rapitso. Manakaiky ny pasika ihany tsika. Raiko Jesosy ozy ihany fa nomeny fahasalamana na vita zavatra maromaro za androany. Halleloia. Halleloia. Voninahitra n'Andriamanitra ozy izy Lina fa nividetana tena important be tamin'ny internet ny valiko. De tova somatsara androany le izy de tena araka ny nolazain'le mpivarotra mihitsy misaotra Jesosy malala. Halleloia. Tsara be zany a. Mankasitraka anareo amin'ny fijolona fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra. Halleloia. Ozy izy Jesosy noheriko hoe voninahitra n'Andriamanitra ozy izy a, nahagaga anaty fijolona vavolombelona ray ity fa nanao sakafo an'olona 300. Ay androany sady olona saroty. Halleloia. Vita tsara sady tamin'ny lera no tianitra reo be mihitsy nanome sosorina fa tena tsirony. Halleloia. Tena mahay mahandro mihitsy ny ama zany olona 300 araka le nilain'le olona mihitsy ampitombo fahasoavanao aminao ny Andriamanitra. Halleloia. Mahafinaritra zany. De raha Jesosy malala mbola nomeny tombonandro izy someva sy taom-baovao tana vaovao indray androany miaraka amin'ny fitahina sy fahasoavany. Halleloia. Mahafinaritra. Ozy izy tia narakotary zaka tahiny Jesosy fa nahita 5 € tato an-trano misaotra an' Jesosy. Halleloia. Maromaro mihitsy izy nahita 5 € tsy 25 € zay ny totaly nitanao tao an-trano tao. Tsy vao androany ianao nijoro vavolombelona zay nahita 5 € zay. Halleloia. Mahafinaritra. Misaotra an' Jesosy fa totoza somatsara indray no natao izy fleur tamin'ity tontolo andro ity midera azy hatrany. Halleloia. Amen. Nanamarika ny fiainan'ny Linaony ny iriny. Halleloia. Halleloia. Marina mihitsy zany ravavy ary hotanteraka aminao ny teny ao aminy izy andofary someva mbalina someva ke ajatomony. De raha Jesosy meny sakafo betsaka aho misaotra azy ozy izy tody ravonysoa. Halleloia. Mahafinaritra zany. Tontolo androko androany ozy izy tojo a, tena fahasoavana sy fitahina fa lasa ny video ordinateur vaovao sady marika HP amin'le tiako be sy telefona Samsung vaovao be hoanina ny sefoko androany maraina de izy mihitsy no nanantina n'olotra rekato. Halleloia. Be tojo a. Tsara ny tompo a. Sady mazava magagatsy-pozina tena ampaliny loatra ny foko androany zay. Sambatritsika manana an' Jesosy a. Mahafinaritra zany tojo. Halleloia. Mahafinaritra be zany. Halleloia. Voninahitra ho an'Andriamanitra hoe $100 isaorako Andriamanitra fa tena lamima tsara ny tontolo androko androany. Halleloia. Milamima tsara. Nandeha mividy zavatra androany. Volako kely nefa nahazo zavatra be raha hitafity tamin'ny olona izay nivahatra tao. Halleloia. Zany le havana ny atao fitahin'Andriamanitra. Tena mahafinaritra anahy de zao hainareo mankasitraka an'Andriamanitra. Misaotra anareo. Mahafinaritra. Tena andalina nandeha asa androany ozy izy lovely
dia nisy camion nandeha miadana be teo alohako, mbola tsy afaka nisongana azy mihitsy zany satria ligne droite, dia tao aoriana koa tao nefa nisy tomobile fa jereko avy aty amin'ny rétro izy fa tena nilalao telefônina efa ela rehefa mily fa azy tsy mijery ny lalana raha freine ilay camion teo alohako dia tena hoe midona amin'ny fiarako ny fianam-panao fitahin'Andriamanitra dia tapasongin'ilay camion aingana be za alleluia amen tsara be zany raiko Jesosy fa nisy entana be dia be zay tokony ho tao dia efa lasa ihany ny saiko hoe ahoana Jesosy ny itondrana an'ireto entana reto ka azo nisy olona efa nomaniny Jesosy manana sprinter angeza be mihitsy dia afaka nampidinina atao daholo ilay entana rehetra sady tsy nandovola na ny ariara zany ny atao fitahiana Jonathan halleluia mahafinaritra tena mahafinaritra ty fizarana fijoroam-bavolombelona antsika ty raha na tena manome voninahitra n'Andriamanitra voninahitra n'Andriamanitra taiza tao zany reny zao no nataontsika nampirimintsika taiza tao zany zao reny raha tsy nisy fizarana an'izany teto mahafinaritra ny tompo voninahitra n'Andriamanitra reny ihany fa za reny ny tato amin'ny toeram-piasako dia lamba be ny tontolo androko androany tsisy asa nandreraka fa zay vitako ihany nataoko dia raina Jesosy halleluia nisy nasy AMG tonga soa tsara mihitsy Jesosy roly voninahitra n'Andriamanitra izy miry fa nahazo ponisy 1 giga tamin'ny Orange sady satria napiditra crédit sy méga foana moa dia nahita vola teny an-dalana dia niraisiko halleluia faly dia raina Jesosy halleluia mahitahita vola sy fitahian'Andriamanitra tsika halleluia saotra anareo ny soameva ozy me manambotrena na rendez-vous tany amin'ny mairie aho izy tamin'ny maraina dia rehefa noditra nandalo supermarché hividy sakafo ny permiako natao tanaty posy rehefa mivoaka ny voiture dia nilatsaka ny permiako dia nisy rivotra nisy arasoe nandeha nisy rivotra ihany tamin'ny maraina vita ny korsa dia nody tonga taty an-trano voataitra antady ny permis misava daholo ny entana tsy tao venona tany amin'ny mairie tsy hany nandalo tany amin'ny supermarché nanontany tsy nisy gaga sady nalailo lasa napiditra ny gasoil akory ny agagako io ilay permis etiny rivotra dia miaraka amin'ny fako fahalybea dia raina za alleluia tsara ny tompo tena mahafinaritra Andriamanitra misaotra emy manambotsoa fa tsara be ny fijona vavolombelona dia raina Jesosy fa navita grand ménage ny Erika androany alleluia zava-dehibe mihitsy anareo vehivavy mahavita an'izay misaotra ny Jehovahandriamanitra no menao hery navita ny tontolo andro izy ajatsika patitsia alleluia dia raina Jesosy arabaina koa pasteur fahasoavana ataony tamin'ny pasteur misaotra i fleur mino somatoky mahafinaritra dia raina Jesosy salama tsara na dia mbola mangatsika be aty ozy izy Angelina Diamant fijona vavolombelona izy rodina zany ihany nentin'ny patronako tampoka be tamiko satria na telefoniko tsy ny charge voninahitra n'Andriamanitra fa nody tampoka be koa zay lasa tampoka zany nody tampoka nitapaverina tampoka dia za reny ny ato an-trano ary mbola tenainy Jesosy fa mbola tsy tapitra faran'ny volana dia fa azoko ny karamako voninahitra n'Andriamanitra mahafinaritra tsara ny tompo mbola tsy tapitra kory ny volana dia azo ny karama alleluia nefa taloha 4 volana tsy omeny patron ny karama satria manova ny fiainantsika Andriamanitra misaotra n'Andriamanitra fa nahita fitipa tamin'ny papia zanak'no papiasa izy nomeny teny mamy sady navidianana ny jus tsara be misaotra na mamia halleluia antsika eto jus dia isorantsika ijorotsika vavolombelona ary zany mihitsy nefa ny tena izy mankasitraka anareo tena mahafinaritra Andriamanitra maro fitianareo rehetra mijoro vavolombelona ireo manome voninahitra n'Andriamanitra roy Andriamanitra izay manome voninahitra dia ho tafiko voninahitra dia hitanareo iray fiainareo hitafy voninahitra Andriamanitra rahapiso halleluia dia raina Jesosy ny amin'ny fitahinantsika rehetra misaotra n'Andriamanitra ozy orikaran'olo soa halleluia voninahitra n'Andriamanitra efa ny vakiko teo daholo ihany reny tsara be fijoro vavolombelona ny manambotsoa teo raina Jesosy malalina fa toy ny isan'andro ny fiainanay vita soa ny asa rehetra sakafo tsara voaro hatramin'ny tranonay amin'ireo jolahy mpangalatra na andro na alina ozy neny Charline halleluia be lovlitina efa ny tenenina teo
Painy Jesosy tsika rehetra. Halleloia. Makasitraka anareo tehaka be ho any Jesosy hoanazy ny voninahitra averintsika ho azy ny voninahitra tamin'izany fijoroana vavolombelona rehetrarehetra izay renesintsika teo izay. Toizantsika foana zany fa mahafaly an'Andriamanitra nomena voninahitra ary tian'Andriamanitra mihitsy tsika matsiaro ireo zavatra ataony aza misy atao kely fa tena hoe amezana voninahitra azy hatramin'ny zavatra eritreretintsika fa tena kely dia tsika amezantsika voninahitra n'Andriamanitra. Tsika hiditra amin'ny ten'Andriamanitra. Ampandrotsika nanabavintsika ty Angèle Pagès, izy nitondra tenin'Andriamanitra, vita ny toritenina dia niverina eto tena koa mamelabelatra ny tenin'Andriamanitra. Tenena Jesosy fa nahita poara 2 kilo amin'ny vidiny $3 ozy izy marina ty anahy tena mora zany tonga soferana rakonto misaotra ny fijoroana vavolombelona marina ty anahy. Lasarintsika Angèle Pagès hanao ny fitenenana. Jesosy pasteur dia tahiny Jesosy sika rehetra faly mirabantsika sy manona ny fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy ny tenako fiadanan'ny tompony anjaka amintsika tsirairay avy isam-batan'olona isan-tokantrano. Misaotra ny Jesosy indray tsika androany raha mbola afaka mandray ny teniny. Tena isaorantsika ny tompo satria bitsaka koa mba tena tia ainy nefa tsy afaka miainy tahako izao dia fitahiny tompo antsika manokana izany. Ny tenin'Andriamanitra izay hojerentsika androany dia ao amin'ny Jona tantaran'ny Jona mijerevantsika. Jona toko voalohany ka ny 9 ka hatramin'ny 7 dia mivaky izao no anara Jesosy. Vadintsika ny soramandry ny nanondran'Andriamanitra ny Jona ka Ninive sy ny nandosirany ary nanjoa azy noho izany. Ary tonga tamin'ny Jona zanaky amin'ny tany ny teny Jehovah nanao hoe mitsangana makanisa Ninive ilay tanàna lehibe ary miantsoa ny amin'ny hamelezana azy fatafakatra eo anatrehako ny faratsiany. Nefa Jona nitsangana andositra ho an'ny Tarsisy mba hiala eo anatrehan'i Jehovah ary nidina tany Jopa. Ary nidina tany Jopa izy ka nahita sambo akany Tarsisy dia nandony karamany ka niondrana tamin'ny miara-mandeha tamin'ireo tao ho an'ny Tarsisy hiala eo anatrehan'i Jehovah. Ny tenin'Andriamanitra eto dia izao hoe tsy nandeha tany amin'izay nandrana ny Jehovah azy ty Jona ty fa nandositra hiala teo anatrehan'i Jehovah ozy ny tenin'Andriamanitra izy. Satria ny antony mantsy riavana dia izao tena fantatry ty Jona ty tsara izany toetra n'Andriamanitra tompony izany. Fantany tsara ny hatsaran'ny fon'Andriamanitra ary ny hatsaran'ny fanahin'ity Andriamanitra ity. Dia tena nalaon'ny Jona hoe aleo za andositra mihitsiny, aleo za hiala andositra ny tavan'Andriamanitra mihitsiny fa tsy ho zakako fa raha andeha ho any ka hiantso hoe horavana Ninive dia fantatro tsara mihitsiny fa ho afa barako fotsiny fa Andriamanitra miantra sady mba mindra fotsy Andriamanitra ity. Dia rehefa tsy nandeha izy ry havana fa nivilalana izao nahatonga rivotra Andriamanitra izay tena narivotra avy any atsinanana izay tena nampiroro ny sambo teny ambon-dranomasina teny natahotra ny matoloha ny kapiteny sambo ary tena tatsambo rehetra ary dia tena very hevitra tao anatin'izany fa ny nanonja ny ranomasina nanao izay ho afany ihany zareo satria efa zatra moa izany mba ahatonga ny sambo eny amin'ny tany maina fa tsy tafodina ny sambo. Dia niezaka izay nataony rehetrarehetra teo izy fa rehefa tao anatin'izany ry havana dia izao samy nivavaka ry zareo samy be dia be ny Andriamanitra izay ny tompony tsirairay avy tao dia samy niantso fa Jona kosa dia izao hoe ambarany tenin'Andriamanitra fa nidina tany amin'ny sambo izy tany amin'ny faran'ny sambo izany dia rendriko nitory. Dia ny kapiteny sambo no niteny azy tao, ny kapiteny sambo no niteny azy tao hoe indre tianao reniko ny torimaso foneto mitsangana ka atsoiny Andriamanitra ao fa angamba hevitra antsika izy. Tena samy niezaka ireo izany hoe Andriamanitra ny hamonjy antsika fa tsy hita intsony izay zavatra atao ary dia samy nanao izay ho afany rehetra teo izy rehetrarehetra. Dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa izao
toizantsika ao amin'ny Jona toko 10 amin'ny anaran'i Jesosy. Jona toko voalohany toizantsika izany ao amin'ny Jona toko voalohany ihany ka ny 10 ka hatramin'ny 12 dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe: dia raiky tahotra indrindra ny olona ka nanao hoe andray zato ataonao zato, fa fantatray fa nandositra hiala eo anatrehan'i Jehova, fa fantany fa nandositra hiala eo anatrehan'i Jehova izy satria efa nambarany taminy izany. Dia hoy ireo taminy: ataonay ahoana ary ianao mba aton'ny ranomasina aminay? Fa mbola niananonja ny ranomasina. Ary hoy izy tamin'ireo: betao aho ka tsy mpahazo any anaty ranomasina aton'ny ranomasina aminareo, fa fantatro fa noho ny amiko no nahatonga izao onja mahiry izao aminareo. Tena fanapahan-kevitra entitra no nasehoan'ny Jona eto. Tena very-hevitra izy, tena fantany fa tsy mamela amin'izao fotsiny io Andriamanitra io rehefa mandika izay zavatra sainy ataony, dia anyheriny dia izay no ataony, izay no teneniny, izay no eritreretiny hoe nety teo amin'ny fiainany ry havana. Nefa ho vakiantsika ihany rehefa hita fa izao hoe natsipy tany anaty ranomasina tany Jona, dia ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa izao ao vakiantsika ihany toy ny ao amin'ny Jona toko 2 ka ny 1 sy 2. Vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy ao amin'ny 1 sy 2 vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ny soramandry namonjena ny Jona sy ny vavaka amatsotra nataony amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jehova nanomana hazan-drano lehibe telonan'i Jona, ary Jona dia tao akibon'ny hazan-drano atelon'andro sy atelon'alina. Dia nivavaka tamin'i Jehova Andriamanitra tao akibon'ny hazan-drano Jona. Vavaka tao akibon'ny hazan-drano tao Jona ry havana. Tena nataony izay zavatra azo natao. Tena mahagaga ilay Andriamanitra ary tena mitana mafy koa ity Jona ity. Fa nataizana nisy azy ry havana dia izao hoe tena tsy namela an'Andriamanitra izy fa nifikitra tamin'Andriamanitra foana ny teo ny fiainany. Rehefa tao anatin'ny hazan-drano atelon'andro sy atelon'alina Jona, dia vakiantsika ao amin'ny Jona toko 2 ka ny 1:12 dia izy ny tenin'Andriamanitra manao hoe: ary Jehova nandidy ilay hazan-drano ka dia nalohany hoeny amin'ny tany maina Jona. Halleloia! Tena mahay ny zavatra rehetra ilay Andriamanitra ity. Nandidy ny hazan-drano Andriamanitra ka dia nalohany teny tany maina Jona. Nataon'Andriamanitra tahaka ny fiara hitondra ny Jona ho any Ninive ilay hazan-drano be. Tena nodidian'Andriamanitra, tena atonga ny Jona ho any tany maina. Tena mahagaga ilay Andriamanitsika ary tsy hay tohaina ny fiasany raha nadasy ravary. Tena resy lahatra amin'ny Andriamanitra fa tena Andriamanitra mahay zavatra rehetra izy ary tompony fahefana rehetra. Ho vakiantsika ihany toizantsika ao amin'ny Jona toko 7 ka ny 1 sy 5. Vakiantsika ihany ny tantaran'ny tenin'Andriamanitra. Jona toko 7 toko 7 ka ny 1 ka hatramin'ny 5. Soramandry ho vakiako amin'ny anaran'i Jesosy. Nitorian'i Jona teny tao Ninive amin'ny anaran'i Jesosy. Ary tonga fandroany tamin'ny Jona ny teny Jehova nanao hoe mitsangana ka manjehana Ninive, ilay tanàna lehibe, ary atoroy aminy teny izay holazaiko aminao. Dia nitsangana Jona ka nakany Ninive, ary ny teny Jehova nakany Ninive araka ny teny Jehova. Ary Ninive dia tanàna lehibe teo anatrehan'i Jehova, dia lalana atelona. Ary Jona nanomboka nandeha teo an-tanàna lalana indray andro ka nitoro hoe rehefa afaka 70 andro dia ho ravany Ninive. Dia nino an'Andriamanitra ny mponina tao Ninive ka niantso fivadikanina sady nitafy lamba fisaonana hatramin'ny
bi hatramin'ny lehibe ka hatramin'ny kely azy noho ny efa reny mpanjaka Ninive zany dia nitsangana niala tamin'ny seza fiandrianana izy ka nanaisotra ny akanjom-boninahiny dia nisarona lamba fisaonana sady nipetraka tamin'ny lavenina. Alleloia. Eto ny tenin'Andriamanitra ry havana rehefa nitory nandeha lalana indray andro Ninive tany nandeha lalana indray andro Jona tany Ninive dia nitory dia nino an'Andriamanitra ireo mponina Ninive ireo dia niezaka niala amin'ny lalan-dratsiny avy izy nifona tamin'Andriamanitra ny mpanjaka tena nanao jijy nanala ny akanjom-boninahitra nisona tamin'ny lavenina dia tena hita hoe nifona tamin'Andriamanitra izy. Dia hitan'Andriamanitra izany ry havana. Andriamanitra dia Andriamanitra tsara mijery ary mahita ny toe-pontsika rery. Tsy avelan'Andriamanitra tsinotsinona izany ny fanatorotoro sy mangorakoraka fa tena hoe amaly Andriamanitra. Vakitsika ihany toizantsika ihany izany ten'Andriamanitra izany. Ao amin'ny Jona 4:4 ka ny 1 ka Jona 4:4 ka ny 1 vakitsika sy faharoa vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tsy sitrapony Jona indrindra izany ka nirehatra ny fahatezerany dia nivavaka tamin'i Jehovah izy ka nanao hoe mifona aminao a Jehovah, tsy izao ihany va no efa nolazaiko fony ao mbola teny amin'ny tango fa ny andrao izy toy izao no nanosirako ho an'ny Tarsisy satria fantatro fa ianao dia Andriamanitra mpamindra fo sy mpiantra mahari-po sady be famindram-po ary maninona ny amin'ny loza. Alleluia. Tena tsara ny Andriamanitra. Nambaran'i Jona tsara izany ary tena tezitra Jona tito hoe afa-baraka. Ny sain'i Jona dia nanana fialonana tao anatin'ny fony tao izy hoe reto adverseran'ny Israely farao reto ho fatsy any. Tsy nanana toe-po izy hoe hovonjena ireo tanàna Ninive ireo fa tezitra izy sady ny tenany manokana jereny ry havana. Tsarovy tsara fa Andriamanitra nefany tena tsotra izany fa fantany tsara fa zao hoe Andriamanitra tsara ilay Andriamanitra mpamindra fo sy mpiantra ary maninona amin'ny loza izay nolazain'Andriamanitra toy izantsika ihany izany ao amin'ny 9 voninahitran'Andriamanitra rery ihany. Toy izantsika 9 Jona 4 ka ny 1 azafady. Jona 4 ka ny 1. Ary Jehovah Andriamanitra nanomana tanàna ka nampaniry analokaloka amin'ny Jona izany ho alokaloky ny lohany anafaka ny alahelo ka dia nafaly an'i Jona indrindra ny tanàna. Rehefa ateto no ny fahatezeran'i Jona dia nataon'Andriamanitra ty fanomanana ty Andriamanitra nanomana tanàna manga tamin'ny indrafo tamin'ny Jona na dia tokony hoe amaly an'i Jona anary an'i Jona azy Andriamanitra dia nanomana ihany izy mba hahatonga sainan'i Jona eto hanomana tanàna manga izy nefa dia avy eo koa mba ahafantaran'Andriamanitra tsara ary hahatonga sainan'i Jona dia nanomana fosotra ihany koa Andriamanitra mba hahatonga nanomana fosotra ihany koa ato Andriamanitra mba hahatonga ilay tanàna manga ho maty ary dia tena ambarany tenin'Andriamanitra fotsiny ny tenin'Andriamanitra ao hoe tsy sitraky ny fanahin'i Jona mihitsy izany ka naniry ho faty izy ry havana. Dia izao dia tena hitan'Andriamanitra hoe tenenin'Andriamanitra Jona hoe ianao ary malahelo ny amin'ny tanàna manga izay maniry indray alina ary maty indray alina maika ve fa izaho tsy alahelo amin'ny tanàna Ninive izay tanàna lehibe. Tena Andriamanitra dia Andriamanitra tsara, tena mpamindra fo sy mpiantry ary mahari-po Andriamanitra raha nadazy ravazy. Tena izay ny Andriamanitra tsika. Ambarany tenin'Andriamanitra fa ao amin'ny Jona 3:1-12 dia mivaky toy izao ny tenin'Andriamanitra manao hoe fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao mba tsy ho very izay raitra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Tena tiantsika io Andriamanitra io ary tena resy lahatra hoe manana fitondrana hafa foana Andriamanitra, manomana zavatra hafa foana Andriamanitra ry havana aza kivy amin'ny fiainanao ianao ninona zavatra miseho fa
tsy foana tsy tapitra fanomanan'Andriamanitra ampivoaka atsika amin'ny fiainantsika raha tanteraka amin'ny fiainantsika fa dia mampahery atsika ny tenin'Andriamanitra androany rehefa mifikitra tsika tsy miovy eo anatrehan'Andriamanitra tena hanana toe-po tsara tsika hanana tena toe-po afaka itiany hafa dia izao hoe tena manana ny hevitra izay tondranantsika Andriamanitra voninahitra moa izany teo n'Andriamanitra rery izay tenin'Andriamanitra izay fa voninahitra teo amin'ny tompo tsara ny tompontsika. Alleluia, mankasitraka indrindra andranabavy Angèle Pagesika tao anatin'izay tenin'Andriamanitra izay tenin'izay. Andriamanitra manankirefasoavana ny mala fitianao mitombositra, alleluia, dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany ranabavy Angèle Pages. Jehovah ny omba sy tantananao foana dia avitombositra dia avitombo fahasoavana, alleluia. Sotranareo koa mifankasitrahana fa mampahery andrareo foana ny fankasitrahana izay ataontsika ampaherezantsika azy ireo ka dia mahereza hatrany hatrany dia Jesosy hamandry fitianareo, alleluia. Tao amin'ny bokin'ny Jona moa nandraisan'ny fampaherezana androany dia mankasitraka anareo rehetra ihany koa mampahery azy. Bokin'ny Jona moa misy toko anankefatra. Iny moa no lazain'ny bokin'ny Jona. Ny lazain'ny bokin'ny Jona dia nanirahan'Andriamanitra ny Jona akany Ninive. Mazava be mihitsy izany ilay zavatra. Misy zavatra tena précis mihitsy hoe nanirahana, misiraka izany nanirahan'Andriamanitra any Jona ho an'ny Ninive. Karikare be izany zavatra izany. Misiraka izany ny mpaniraka dia Jehovah, ny irahana dia Jona, ny iraka dia makany Ninive. Ny mission izany dia Ninive. Izao anefa ry havana ny zavatra mitranga. Raha vakintsika ny tantara. Raha vakintsika ny tantara, donke vakintsika mihitsy ilay tantara dia mety vakiko lavalava mihitsy. Aminaran'i Jesosy. Ary tonga tamin'ny Jona zanaky amitany tenin'i Jehovah hoe anao hoe mitsangana makanesa ny Ninive, tanàna lehibe ary mety eo amin'ny hamelezana azy fa tafaka hatreo anatrehako ny fiarahatsiny. Tonga izany ny antson'Andriamanitra. Fa rehefa tonga ny antson'Andriamanitra, henin'ny Jona sa tsy henin'ny Jona? Heniny. Tena henin'ny Jona ny antson'Andriamanitra. Fa nakatoa ve i Jona sa tsy nakatoa? Nandeha ve Jona sa tsy nandeha? Tsy nandeha Jona. Hoy ny ten'Andriamanitra, nefa Jona nitsangana andositra ho an'ny Tarsisy mba hiala eo anatrehan'i Jehovah. Ny toerana hitsanganan'i Jona dia samy lavitra ny Tarsisy ary samy lavitra ny Ninive. Ary raha ho an'ny Ninive izy misy fandaniana indray sambo. Ary raha ho an'ny Tarsisy izy dia misy fandaniana andeha sambo. Tsy hoe akory Ninive lavitra dia Tarsisy akaiky. Fa matoa samy mila andehanana sambo ireo dia samy lavitra. Izany hoe mba nanao fandaniana ihany izany Jona fa fandaniana andeha hitsoaka andositra an'Andriamanitra. Fanontaniana apetrako aminao, navelan'i Jehovah nandeha nandositra azy ve i Jona? Tanjon'i Jona hiala eo anatrehan'i Jehovah. Rehefa niantso izany Jehovah dia ny tanjon'i Jona ny andositra azy. Alleluia. Andriamanitra rehefa ry havana, rehefa nifidy olona anankiray dia efa safidy matopaika. Tsy hoe akory hoe Andriamanitra izany tsy mba manisy hoe tsika dia mahita an'ilay hoe
par défaut. Ohatra hoe misy olona zany a natsoina dia tsy tonga iny dia misy olona hafa eo a atsoina ho azy. Hoy ny ten'Andriamanitra Isaia 1:20. Maka ten'Andriamanitra tsika amin'ny Isaia 1:20 itsika tsy mijery zany. Isaia 1:20 andininy fa sivy. Ianao zay efa andraso andiny favazo fasivy. Fa ianao kosa ry Israely mpanompoko a sy Jakoba ilainy fidiko taranaka Abrahama sy Akaizako. Ianao zay efa nitantaniko avy tany amin'ny faran'ny tany ary natsoko avy teo tsisy ny kanina zako hoe mpanompoko ianao efa nofidiko ka tsy mba nariko. Fa misy ten'Andriamanitra iray koa milaza manao hoe any amin'ny ao ambadimbadika kely hoe Isaia 3:20 andininy 10. Hoy ten'Andriamanitra hoe ianareo ny vavolombeloko sady hoy Jehovah sady mpanompoko izay efa nofidiko. Mahafantarinareo sinonareo aho ka ho azonareo tsara fa izany ho izy. Talohako dia tsy nisy Andriamanitra voaforona sady tsy misy andimby aho. Alleloia. Mba misy koa ten'Andriamanitra milaza manao hoe tsy ianareo no nifidy aho fa izaho no nifidy anareo mba handeha Siamo. Andriamanitra na nifidy an'i Jona tsy hoe tsy nahita olona iny mba sendra teo. Fa tena safidin'Andriamanitra mihitsy i Jona no antsoina. I Jona angirabina tsy hoe akaiky ny Ninive ho ahy. Ka hoe iza ny olona akaikikaiky eo? Ohatrany aty andafy zao ohatra hoe misy loza na zavatra ohatr'izany dia raha miantso gendarme ianao dia tsy gendarme any amin'ny 100 kilomètre no tonga. Fa eo amin'ny tanàna akaikikaiky eo tonga vetivety ny famonjena. N'Andriamanitra tsy izany a. Mety nisy mpanompon'Andriamanitra hafa tao akaikikaiky ny Ninive tao. Mety nisy mpanompon'Andriamanitra mihitsy ary mipetraka tao any Ninive. Fa izaho teny aminao ry havana. Jona ny safidin'Andriamanitra. Jona ny safidin'Andriamanitra. Ary te hiteny aminao manao hoe rehefa mialatsiny rehefa anaty fandarina dia tsy manao appel aloha tsika. Alleluia. Tsy hoe izay olona akaiky tao fa misy antony mihitsiny eo ny fidianan'Andriamanitra any Jona. Jona mihitsy izany no tian'Andriamanitra hanao any mission eo. Ary izaho te hampairy anao androany manao hoe raha nandeha nandositra Jona. Fa maninona ary Jona no nandositra? Fa maninona ary Jona no nandositra hiala teo anatrehan'i Jehovah? Dia satria tsotra ihany. Io teny eo amin'ny 2:2 Jona toko voalohany 2:2 mitsangana makanesana ny Ninive tsy indray mandeha tonga tamin'i Jona io. Fa tonga aloha io. Dia mety tena tsy afaka manana rendez-vous any amin'ny mairie hoy izy me manambotso teo. Tsy afaka manana rendez-vous any amin'ny préfecture. Raha manana rendez-vous zay tsika any amin'ny préfecture dia ny asantsika ary hajanona fa ambony lavitra ny any tsika indrindra tsika mpiavy. Mahatonga ny Jona nitsangana handositra ho any Tarsisy. Dia niteny Andriamanitra dia tsy nandeha izy. Teny Andriamanitra dia tsy nandeha izy. Dia miverina ihany mitsangana makanesa ny Ninive. Tsy mahatafandrimandry. Misy zavatra tonga aminao tsy mahatafandrimandry ianao. Tsy mampahita tory ianao. Petrapetraka mandrimandry raha fa tonga ny antso andana ho ahy. Voafoko ny maraina matory amin'ny alina madana ho makany Ninive. Anerin'ny Jona andeha handositra hozy izy. Andeha sambo mihitsy dia lavitra ny Jehovah.
fa zao ny zavatra ampahirizoko anao ry havana. 17 fa Jehovah nahatonga rivotra mahery teny ambonin'ny ranomasina dia nanonja mafy ny ranomasina ka efa nila ho vaky ny sambo. Jehovah dia naiza naiza. Jehovah dia naiza naiza. Na hoe ny amin'ny volana ary tsika hoe andeha sambon-danitra dia ho any amin'ny volana fa le ho an'i Jehovah mbola any koa Jehovah. Hidina any ambany ranomasina andeha sous-marin dia tena any amin'ny farany ambany any amin'ny fanambanin'ny ranomasina any fa mbola any Jehovah ka. Ary raha andositra any Jehovah tsika tsy misy tany afahantsika mandositra any Jehovah. Mampirenao androany nahasoany Jonavy ny fandosirany ao any Tarsisy. Makary Ninive dia makary Tarsisy. Mifanohatra tanteraka mihitsy. Hoy Jehovah hoe anka efa novidiko dia tavoka any ambony ranomasina dia tavoka any anaty sambo any. Ary le rivotra mahery io tsy nanerana ny ranomasina rehetrarehetra maneran-tany fa teo amin'le ranomasina nisy ny sambo nitondra ny Jona. Jona zany no nifantohan'io rivotra mahery io. Gropaka ny olona raiky tahotra ny matiloha ary samy mitarina tamin'ny Andriamaniny avy. Narina tany anaty ranomasina mihitsy ny zavatra tao an-tsambo mba hampatony ny loza. Fa Jona kosa nidina anako anaty sambo ka na ny reniko ny torimaso. Jona efa mieritreritra avy aty dia ho hitan'ny Jehovah. Any Jehovah dia Jehovah zay efa miandry any Ninive. Za rehefa ho any Tarsisy voako indray Jehovah tamin'iny. Lamma ny conscience any Jona. Dia nakao amin'ny kapiteny sambo hoe ay ty ianao dia reniko ny torimaso foana. Tsahana dia mba hatsokoa ny Andriamanitra ao. Fa ngamba hevitra antsika Andriamanitra ka dia tsy ho faty isika. Ary samy nanao izay tamin'ny namany hoe izy hoe avy isika hiaranao filokana mba hizahantsika izay mahatonga izao loza amintsika zao. Dia anao filokana izy ka Jona no azo. Fantatra zany fa misy tsy milamina ato anaty sambo ato. Tsy ny mpanota ihany ny tsy mampilamina ny sambo ry havana fa ny mpanompon'Andriamanitra tsy manao izay nanirahan'Andriamanitra dia tena mampikorotana ny dian'ny sambo. Raha mikorotana ny sambo kely ny anaty sambo ray manontolo, mikorotana ny tokantrano ray manontolo, jereo fa na misy fahotana ao na misy mpanompon'Andriamanitra tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra ao. Mitovy ihany zany. Tenanao izy marina, afitaiza ianao inona ny problème lazao any amin'ny marina. Dininy fahiny dia hoy izy tamin'ireo Hebreo ary Jehovah Andriamanitra ny lanitra ivavahako, izy nanao ny ranomasina sy ny tany maina. Raiky tahotra ny olona kamy hoe andraiza atao taonao fa fantapanandositra hiala teo anatrehan'i Jehovah izy satria efa nambarany taminy zany. Tanao ny olona indray no miorikoditra. Ny olona indray ny raiky tahotra na eno fa nitsokan'i Jehovah Jona. Jona nefa mahafantatra ny Jehovah indrindra amin'ireo olona ireo. Reto olona reto na eno siosiony amin'izany falehibeazan'Andriamanitra. Nafatapatatra n'izany Isaia vaovakitsika teo izany. Isaia 1:7. Fa io Jehovah io rehefa mifidy io dia tena mifidy ary tena tsy manary. Io mantsy indray antsika rehefa mividiko dia tsy mba nariko. Antsika ny amin'ilay tsy mba nariana any amin'ilay mandalo ady any dia hoe ho avy Jehovah navitra. Fa ny tsy mba nariko koa dia tsy hariko ianao rehefa nisafidiko anao ny asako. Halleloia. Hoy izy Jona hoe arakaraka ny nijerenitra ireo ny hevitra zany hoe andao inona ny azo atao vao mena nanonja ny ranomasina. Misy Andriamanitra miteny avoay ao io fa ilaiko io. Na hotsakotsany Jehovah ny sambo. So dia efa mitsakotsana ny sambonao amin'izao fotoana izao. So dia mba mitsakotsana ny sambonao amin'izao fotoana izao. Raha mitsakotsana ny sambonao
aza vela hijaly araka aminao mivady aman-janako. Mety mpanompon'Andriamanitra ianao amin'izao fotoana izao. Fantatrao ny sitrapon'Andriamanitra ho an'ny Ninive, tsy nanao ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Mikorotanao atokantrano. Mikorotanao atokantrano. Aza vela vaky ny sambo ny tokantranonao. Aza vela mijaly ny ankonanao. Fandana mandohalika amin'ny Andriamanitra. Fa ianao io olana io. Ianao mahatonga ny sambo hotsokotsony ny tanan'Andriamanitra io. Tsapany Jona amin'izay zao ny teniny. Zao lalàny tena marina ao an-teranesy Jehovah ty resaka ty. Tsisy idiranareo ty. Nareo ny Andriamanitra hafa ny anareo e. Fa sesy ny azy izy ny Andriamanitra ihany ny afaka mampikorotana io sambo io, dia ny Andriamanitra ihany ny afaka mampikalma an'io. Lehibe zany a, ny Andriamanitsika rery ny afaka manao an'izany ravany. Ny sambo tsy mahavita mampietsika ranomasina, ary ny sambo koa tsy mahavita mampitsahatra ranomasina. Fa ny hany mampietsika sy mampitony an'io dia ny Andriamanitsika miteny ihany. Ny tanany ny hanetsehany an'io dia ny vavany ny ampitoneny an'io. Hoy Jesosy tamin'ny tafidrivotra, mangina mitsara. Iza ny afaka miteny an'izany? Tsisy Andriamanitra afaka miteny an'izany afa tsy Jesosy ry havana. Any mahatonga raha miteny anao sambatritsika manana an'io Andriamanitra, mahay mampikorotana ny ranomasina io, fa mahay mampitony ny ranomasina io. Ary mba hanavotana ny sambo, hoy izy Jona, betao aho izy dia atsopaso anatin'ny ranomasina, atony ny ranomasina aminareo, fa fantatro fa noho ny amiko, mahatonga zao onja mahery zao aminareo. Nitsonjovony Jona ny olona ray sambo. Nefa namaky fanonja fantatra ny olona mba hamerina ny sambo amin'ny tany maina, fa tsy zakany satria ny ranomasina mbola ny amin'ny manonja mafy taminy. Ry havana, dia nitaraina mafy tamin'i Jehovah izy ka noe mifona aminao hitao nifona tamin'i Jehovah daholo, nifona tamin'ny maître, nifona tamin'ny grand maître daholo ny olona manan'Andriamanitra nifona aminao zay Jehovah. Aoka tsy ho faty izay noho ny amin'ny ainy ty lehilahy ty, ary atao mpanjatsaka raha marina izay fa nanao Jehovah nanao ny efa nanao izay sitraky ny fonao dia nibetain'ny olona Jona dia natsika mantany amin'ny ranomasina ary dia nitsahatra ny fisafoaky ny ranomasina. Zay ny tiany Jehovah. Avoay aty fa manana zavatra lesahana an'io. Avoay aty io fa io no nitedaviko. Nisy tanan'Andriamanitra mitady olona anankiray hatrany ambony océan eny ry havana, hatrany anaty sambo anankiray. Hitan'ny Jehovah ny nisy an'iny. Hoy Jehovah avoay aty iny fa mila miresaka amiko izy. Tony ny ranomasina. Tena atao ohatran'i Jehovah indrindra ireo ka namono zavatra atao fanatry ho an'i Jehovah dia nivoady. Lasa amin'izay ny olona. Satria nahoana? Tsisy idiran'ny olona ty resaka ity. Ny titran'ity chapitre ity dia Jona. Tsy voasoratra ao ireo olona rehetra ato anaty sambo eo. Jona sy Jehovah ary Ninive ny resaka eto ry havana. Ry havana, tsy nety nandeha Jona satria sarotra taminy efa nandinika an'ilay asa izy. Jona efa mpanompon'Andriamanitra, fa tsika rehetra angamba ny asa ataontsika efa samy haintsika daholo mandanjalanja ny hoe so reto avy ny asanao rapitso rado a, to dia fantatra hoe tena mahafiasa be ary neny rapitso satria fantareo daholo ireo asa ireo. Na hoy izany hoe tsy dia misy dika ny asako rapitso fa tena milamina be. Anisan'ny asako teto an-dafy teto indray ihany taloha manamboatra an'ireny ordinateur simba ireny. Dia rehefa alina be ohatr'izao eo mpanaovana vavaka fiametana mbola tsy en direct ohatr'izao ny live-tsika fa mbola mivavaka anaty messenger tsika tamin'izany. Sady mivavaka tsika ny tonga amin'ny folofolo alina am'raika ambin'ny folo alina ny tonga amin'ny planning anay rapitso hoe reto avy ny zavatra atao. Dia eo ianao mandinika an'izy dia fantatra hoe mahavana be ny asa rapitso. Manolo écran na ordinateur portable mantsy mora be. Misy karazana ordinateur mora be manao an'io. 10 minitra ilay dia efa voasolonay ireny tamin'izay nanao an'izany fa misy sarotra. Misy karazana ordinateur zany tena sarotra ny manao azy. Dia rehefa misy an'io ordinateur io dia miankina amin'ny zavatra soloinao anatiny. Misy fotoana ianao
ordinateur ray soloana ny carte mère, soloana ny disque dur, soloana ny micro, soloana ny antenne wifi. Be de be misy de tena kiozany tena mafy be naso rapitso reny arivariva vao tonga rapitso. Misy fotoana ny asanay tamin'izany manomboka amin'ny 10 maraina zay, misy fotoana amin'ny 1:30 dia vita ny asa rehetra na vita anankidimy satria mety haut-parleur fotsiny soloana, mety pile fotsiny soloana, mety écran fotsiny soloana ohatr'izany. Dia fantatra hoe mora tiana sarotra. Ka ijona efa mpanao asan'Andriamanitra. Dia rehefa nijereny Jona ny asa, ho aiza? Ho any Ninive. Fantatry Jona nge Ninive. Mpanota daholo ao. Mety hisy teny ratsy anazy nge raha mitory-teny ao izy. Mitory-teny zay taloha amin'ny 13 Mai. Dia tena hitanay zany hoe mitory-teny ianao. Ianao manao aleloia, valian'ny olona teny ratsy. Ianao manao amen, valian'ny olona faliratsirana. Mitory-teny ianao. Za efa teneko rehefa mitory-teny za efa nisy olona zay nandray anatin'ny vozon'akanjoko. Menamena maso be zay izy. Tena manana zava-mahadomelina fa tena mihitsy iraky Satana. Fa ny anaty olona izy mijery anahako ilay mitory-teny. Dia tezitra hoe tena resiny tamin'ny vozon'akanjo neka tofirin'ny tontondry ahako eo am-pitoriana teny. Za zay Jesosy asanao ty raha vakivavy eto dia zao mahavakivava zany no manao ny asanao. Fa tsy nakitika anahy. Tonga dia ny olona nijery, ny olona samy maditra miaraka tamin'ny gany no mitazona anazy. Izy kosa rangahy izy izy. Efa miandro fotsiny atao fa atao ahoana moa dia izay. Raha mamely ny akavia dia tsy maintsy omeko ny akavanana fa izany ny baikon'i Jesosy nay. Lasa ilay izy nitsoaka nandeha tamin'ny taxi. Teny daholo ny olona, ndao enjehana. Enjeo amin'ny tômôbila nareo. Tsy manao an'izany tsika. Ka hita ny Jona hoe ho mafy io. Tena hita ny Jona. Fa ozy izy fomba fiteny hoe taolana io asan'Andriamanitra io. Lasa izy nandeha. Inge tsy Jona reny nanao an'io. Tenareo matetika ao amin'ny Baiboly misy mpanompon'Andriamanitra mandà. Saika ijery tenin'Andriamanitra. Exodosy 4:4. Andininy 17. Ahoana izy Mosesy rehefa nirahana Tompo mifona aminao ireo zay tianao irahana ka sa tsy handeha ka. Efa niteny moa zany Andriamanitra zany irahako ianao dia efa niala ilany zany. I Mosesy ozy Mosesy ary Mosesy Exodosy 4:4. Tompo mifona aminao olona tsy mahay mandà teny na hatrany aloha na hatramin'izao itenenana zao ary amin'ny mpanomponao zao aza. Hatramin'izao itenenanao amin'ny mpanomponao zao aza fa votsy ababa sady miadam-piteny mitady excuse aloha. Ndany ianao mandeha mitory-teny, za nge tsy mahay miteny mafy, za nge tsy mahay verse, tsy marina, tsy za sary-kenatra na mijery olona tsy vitako zany. Any 19:10 Tompo mifona aminao ireo zay afirahanao ka ireo zay tianao irahana fa tsy za fotsiny aloha. Zany no tenen'i Mosesy. Ahoana izy Elia any amin'ny mpanjaka voalohany. Ao ve rahalahy Eli, zanak'irana vavy Pazesy. Ao amin'ny ahoana izy Eli, fa tsy Eli atsika ity fa Eli tao amin'ny Baiboly. Mpanjaka voalohany 9:10 andininy 4. Ozy izy Eli. Fa izy kosa nandeha lalana indray andro tany anefitra ary tonga ka nipetraka teo ambanin'ny anjavidy anankiray ary nangataka-kaofaty izy ka hoe okizay aloha aiko ankehitriny Jehovah fa tsy tsara nondrazako za tsy anao aloako maty dadabo olon-kafo tsy vitako. Mitovitovy amin'ny nataony Jona ihany. Zany hoe misy mission omen'Andriamanitra dia mahavariana Andriamanitra olona firy ny olona eto an-tany. Le mission anankiray makany Ninive. Dia Jona tsy nety nandeha. Jona tsy nety nandeha. Dia te-hiteny aho hoe
fa manina fotsiny ary raha tsy asiana problema Jehova fa mitady olona hafa misy olona hafa afaka mety mandeha any hozy Jehova jona ihany zareo ny teteny aminao androany ny asan'Andriamanitra hoy izy ny bokin'ny ten'Andriamanitra ndraiky isika mamaky ten'Andriamanitra Romanina tsaroako ty teny ty Romanina 12 Romanina 12 dininy fahenina ary satria samy manana fanomezam-pahasoavana samihafa isika araka amin'ny fahasoavana izay nomenantsika raha faminaniana dia ka atao araka ny ohatra ny finoana ao izay ten'Andriamanitra nomena fanomezam-pahasoavana isika samihafa araka ny fahasoavana izay nomenantsika ny olona anankiray no vidian'Andriamanitra dia fantatr'Andriamanitra ny zavatra mpanaovina azy. Alleluia. Isika rehetrarehetra izao samy olona tena meilleur tsika fa ny problème fotsiny mety mbola tsy tonga ny amin'ilay zavatra maha-meilleur anao ianao za miteny misy za tsisy ninona haiko za ndray dia tsy mba fa misy zavatra mampiavaka anao fahasoavana ao anatinao io mety efa fantatrao za mety tsy fantatrao raha trondro asena manao course amin'ny bitro dia hozy izy ianao hoe ny bitro no mihazakazaka noho ny trondro fa fanontaniana apetrako aminao hoe aiza ilay toerana nanaovana hazakazaka eny amin'ny tany ve sa any anaty rano fa raha any anaty rano meilleur ny trondro raha eo ambonin'ny tany no atao meilleur ny bitro ilay havana ianao io misy zavatra maha-meilleur anao misy zavatra mampahomby anao averiko aminareo foana ity zavatra ity misy fotoantsika miteny andeha hanala ahi-dratsy ahako mauvaise herbe ny zavatra nataon'Andriamanitra tsisy ratsy izany tsika mahita ahi-dratsy satria ahi-dratsy maniry eny amin'ny vary fa mbola teteny aminao foana misy an'ilay ahitra maitso fanaovana golf reny raha misy vary anankiray maniry tonga dia hongotana satria tsy eny ilaina ny vary raha vary maniry eny an-tanimbary meilleur ianao fa raha ahitra any anaty tanimbary ahi-dratsy ianao fa raha vary eny amin'ny gazon esorina ianao fa tsy eny maha-meilleur anao za teteny aminao androany misy fahasoavana ny mihinany jona misy olona be dia be teo fa ny mavita ny mission io fantatr'Andriamanitra mavita ny mission an'ny Ninive io dia jona andeha lalana teloana hiteny mafy hiantsoantso tsy homenatra ny olona hiteny hoe raha afaka 7 andro teo ravana Ninive amin'izany feo mahery zany jona mavita an'izany jona tsy mahafantatra izy rera mavita an'izany jona tsy mahafantatra izy izy mavita an'izany fa Jehova mahafantatra za dia teny aminao androany Jehova efa mifidy anao tsy misy mahasolo anao fa misy zavatra nanirahana anao za dia teny aminao androany misy inge olona anankiray manao vavaka fiambenana eto mipetraka eto amin'ny toerana eto dia ianao anao vavaka fiambenana anao an'izao zavatra ataoko izao mety mahavita mitovitovy amin'izao ianao fa mety tsy tafavoaka an'io zavatra rahanareo isan'andro tsy fahaizana mitory-teny ny ilaina eto fa fahaizana manao vavaka fiambenana izany nasian'Andriamanitra nanao an'izay izay missionko misy fotoana tsy afaka marary nareraka dia tsy misy ny fandarana tsy afaka hosolony Marizoa ohatra eto na hosolony Rôly na hosolony Mami andananke ianareo mba ataovika hoe misy fandarana zao ohatra hoe famotinana toriteny ataony tojo hoe ampahiranareo zany eto androany zany ampahiranareo dia tononika eto ny anaranareo dia misy fotoana
misy fotoana tojo nandeha vakansa tany Madagasikara dia nareo tato amin'ny groupe izay maharesy nanao ny asa nataony tojo isaky ny sabata. Famotinana torotena andritra ny herinandro. Olona firy nareo ianao? Nanao ray avy isan'andro nareo. Fa tojo irery manao an'io mandritra ny herinandro. Ary izy manao an'io manana fitaovana manokana mihitsy fa vitako hoe manana hatramina feutre karazany maro, stylo, crayon, cahier, mila maka fotoana mangina izy anaovana an'io fa vetivety io tonga dia vita. Anaovana an'io fa hitako anaovana io 10 minitra tonga dia vita an'io. Mamita ny torotena mandritra adiny sasany io 10 minitra, 9 minitra, 10 minitra tonga dia vita an'io. Zay ny tojo zay. Tsy afaka soloany tojo. Izy nareo afaka hanora zany hoe aky tsy miety. Ao ve zamina? Ao ve zamina? Aky sakalava angamba ny ataonareo na aky atandroy na aky anina. Fa aky tsy miety alao anaovany zamina azy. Tsy azo soloany io. Zamina manao an'io. Na ifadihanina ho anao aky tsy miety, tsy haiko. Misy olona mihitsy niteny tamin'ny zamina taminao iny. Tena mahafinaritra raha nabava be dia be ny olona tanindrana tonga dia voasitony ny aky tsy miety iny. Satria hafa mihitsy za matetika mantsika rehefa mitoriteny tsika malagasy dia toriteny amin'ny fiteny ofisialy zany teny merina. Tena tanindrana indray dia miezaka amin'ny teny merina. Fa tonga dia anaovany aky tsy miety. Gaga ny olona, variana ny olona. Alleloia. Amen. Aky ery. Misy fandanina ataony Zoky Maharesô. Dia tsy avy ataony kadaka ary iny raha vitany kadaka. Satria inona mangin'Andriamanitra ny Maharesô, inona ataony. Misy aky avotra ranabavy tia Lina artizana de Madagasikara. Tohizo, inona mangin'Andriamanitra ao? Za tsy afaka anao an'io. Tsy afaka anao an'io za. Alleluia. Bavaka ho an'ny firenena samy hafa, bavaka maneran-tany, rozy minahy tompoko ny vangin'Andriamanitra tamin'io. Rozy minahy ny vangin'Andriamanitra tamin'iny. Fa tsy mampionina. Alleluia. Teninaina zany nataony aina amin'ny teny gasy, amin'ny teny frantsay, amin'ny teny allemand. Za aloha tsy mahay teny allemand, Volkswagen ny haiko na Guten Tag. Zay ny haiko. Fa iainany natsoina tamin'iny. Aky Getsemane. Zay namangin'Andriamanitra ny tojo. Fitondranam-bavaka zany Aky cuisine. Tsy afaka ho ataony Jonathan mihitsy ny aky cuisine fa soameva ny antsoina azy. Jonathan manao commencement maraina. Tsy afaka ho solon'izan'izy fa izy nametrany. Misy zavatra zao mba hatsiarovako an'i Jonathan, tena tsy ampoizako an'i Jonathan mihitsy rehefa manao zoom zay rehefa. Tena vao mandeha ny hira, tena manaika. Zay zao fanomezam-pahasoavan'i Jonathan. Zay anaty zoom mandeha ny hira, dia inona ozy nareo mitrano? Tonga dia alefany eo ny tononkira. Ary hitany daholo na tononkira. Zareo ny ahitany Jonathan, tsy haiko koa zao fanaovana an'iny. Raha zany asianareo manao an'iny dia efa tapitra ny hira vao mety mandeha ny andininy voalohany. Zay zao atsiarovana anazy. Aky Samery, andranabavitsika Angelina Diamant, misosasosa mihitsy izy amin'ny teny anglais manao an'iny. Alleluia. Tsy hoe tsy misy olona ny Ninive, fa Jona no voatendry ho any Ninive. Tendren'Andriamanitra ho any Ninive. Ranabavy Lovely koa zao nisy fotoana nanao an'ilay famotinana iny. Io zao mampionina zao manao an'ilay famotinana soratra iny. Za aloha dia tena mampionina foana, tena bravo eny. Misy an'ilay famotinana iny tena variana ry havana, tena mba miaraka azy vady miheno toriteny mitoriteny ahako izy manao an'iny eo fa tena variana. Ahoana arô ilay anaovana mampionina, ahoana arô ilay anaovana voatapotra ny toriteny, vao miteny hoe hiditra family dia hito dia voazara ilay
fa gagana ankesa za aminahy tena miaika ako aminareo satria maninona satria nahoana tsy azo solononareo betsaka ny olona fa niny ve tompoko natokana ho an'ny jona nahoana no tetavin'Andriamanitra hatrany anaty samboka hatrany ambony ranomasina hatrany anaty kibony hazan-drano nalohan'ny hazan-drano eny amin'ny tany maina satria jona tompoko ampiasaina hatramin'ny hazan-drano ny hazan-drano eto tsy natao hazan-drano ihinana fa moyen de locomotion fitaovam-pitaterana manokana jet privé raha ilaina hitondra ny jona hanao an'ny asa izay nitsoina azy za miteny anao androany mietsiketsenareo aza miandry an'Andriamanitra hitady anareo hatrany anaty sambo any Tarsisy ry havana tandremo ny asa nametrahan'Andriamanitra anareo ndao ho tediaviny hatrany anaty sambo anareo fa Andriamanitra rehefa nifidy tsy mihalao amin'Andriamanitra nareo tsy mihalao an-tsain'Andriamanitra nareo tsara ngeravany zany mahita Andriamanitra amin'ny tena ianao tsy solokony izanizy ianao mba mety mahakasika amin'ny fonao ve zany hoe ty zady eritreretiko tsinitsininy fa Andriamanitra ny tany sy ny lanitra no mahita fa za tsy azo solona raha zany teo amin'ny toeran'ny jona tena voakasika ny foko ravana fa ianao ve ozy izy Mosesy fa anao dia tsy mba mahita olona hafa mihitsy toy izy hoe tsy mahita ka ianao no hitako halleloia ianao no hitako ho tahiny tompany ianareo matokia amin'ny asa nitsoin'Andriamanitra nareo izay mbola tsy manana mangataha amin'Andriamanitra fa misy fanomezam-pahasoavana ho any aminao any itsika ho manana fahasoavana ndao hoe mba anao misandrata kely tsy misandrata mampiona tena namangin'Andriamanitra azy mihitsy hitanareo misandrata io raha ohatra nareo voakasika ny fonareo rehefa mandao misandrata mampiona dia metsika ho voninahitra Andriamanitra ny antony dia zao famangin'Andriamanitra mihitsy ny misandrata manao sticker saritsy izo tsy anavy le manao sticker sy alleloia ry havana inona ny efa rahan'ny jona no tany hatramy ve jona tsia ny jona toko faharoa fotsiny ny fiafaran'ny toko voalohany any anaty ranomasina izy fa vao nanomboka ny toko faharoa ahoana tena loatra ary Jehova nanomana hazan-drano lehibe itelonantsona Jehova miomana efa niomana Jehova raha mandamo izy dia ahoana atsipany anaty rano ary rehefa ny anaty rano izy dia ataoko ahoana efa hanomana hazan-drano iverina hitodi-taonao ny asan'Andriamanitra ianao tsy miletika anaty rano zany ianao Jehova efa ela no niomana mbola tsy natsipokory ianao efa miodeodeo ny hazan-drano no maniny Jehova hitanty anao tianao Andriamanitra ary za tena resy lahatra Eli rehefa niteny Eli hoe ny mpanjaka voalohany toko fahasivy mangitsika eto ka tena alao ho faty tsy vitako tsongy maty ve Eli any mpanjaka faharoa toko faharoa vao niakatra Eli fa inona ny antony mbola ny forme any Elisa izy aloha amen io hafanamponao io ianao tsy manaiky io mihitsy fa no manao ny asan'Andriamanitra io alleloia toy izy foana io rehefa ho alain'Andriamanitra ianao dia ho tsarovana ny asana ny rahany ianao miala amin'izay fotoana izay vao hisy hasolo anao alleloia amin'izay fotoana izay vao hisy hasolo anao zany nifidy anao izy Jehova
zangy amin'ny malala anao e fantatro nge Ninive any Ninive nge ry avako malala olona ohatran'ny Jona mihitsy oa. Jona avo feo, Jona tsy sarokenatra fa lesina vosiny hoe nisolona olona hafa zany dia olona oly sady sarokenatra ny matao zafatange tonga ao Ninive zany a tenen'ny tsirai'ny olona zany ke se afaka 7 andro se mailomailo ihany ravan'i Jehova Ninive efa mba palitao amin'ny olona mba tenen'ny olona fa zany a oravanja tsy zany natao 3 andro manenjitra afaka 7 andro Jona amin'io fa somary eti-po be am'le alleloia eti-po be am'le nisokirin'Andriamanitra trany anaty kibony hazan-drano tany ao rehefa ataoko ary afaka 7 andro oravany Ninive niainga ny feo tonga dia hatramin'ny mpanjaka tonga dia natahotra tamin'ilay feo alleloia feo an'i Jona reny navita an'izay raha feo an'olo-kafa tsy navita an'izay satria Jona no novidian'Andriamanitra tampairanao ary androany manao hoe aza miteny an'izany a hoe manira olo-kafa Andriamanitra aza miteny an'izany hoe leo be fa alaivo mihitsy aoka ho faty misy zatra napetraka Andriamanitra taminao alleloia rehefa napetraka Andriamanitra taminao dia ilay soafasoavana ho anao ry havana zany ametrahan'Andriamanitra fa fantatra hoe zany hoe ametrahan'Andriamanitra ndraikitra ny hitanao ty asa kelin'Andriamanitra ataoko ty tiako ty ary tena malahelo mihitsy foko misy fotoana tsy afaka manao an'izy ity ny antony maro samihafa ity mba azako ary ity tena teneniko anareo tena teneniko anareo ity asa ataoko eto ity tsara fantatrareo fa mbola ao am-poko no ny asako izay andraisako karama melomako ny vady aman-janako raha tsy maintsy misafidy hiasa dia ajanony ty tena aloako somera rapiso fa aloako zany ty manao asan'Andriamanitra manao an'ity vavaka fiombenany ity maraina vao maraina dia efa mieritreritra an'izy ty ina reny teneniko rarive fa mipoaka ilay glasy be tamin'ny parabrisy eny ndray dia tsy maintsy teneniko iny Jehova rariva anaty fandarona inona reny hira ataoko mba ino hira andeha mba ho ataoko izay hira izay alleluia ampaherezako ny olona ndray firy zao ry zareo ny tonga rariva andeha ampahery alleluia tonga ny versean'ny Kristo hoe inona Jehova no teneniko anatin'izany tiako ange ty asan'Andriamanitra ty ravana vao mihely tiambako an'ilay izy zany le nirahan'Andriamanitra anao azy ao am-poko io ataovy ao am-ponao zany nanirahan'Andriamanitra anao fa Andriamanitra tsy tady olo-kafa fa ianao no ao am-pony ianao no niridy ianao no vidiana ianao no tsy mba haridy hotahian'Andriamanitra ny tsika mianakavy vita ny asan'Andriamanitra avotry Ninive faly Andriamanitra fa nividy an'i Jona vitan'i Jona amin'ny mission tsy raha avy Ninive zay ny tanjona mividy anao Andriamanitra lo tsy avelatsika maty amin'ny fahotany ireo olona rehetrarehetra zao ambarao ny fahatsaran'Andriamanitra zay rehetra eo am-pelantananao aniraka anao ane Jehova amin'ny zavatra eny aminao misy amintsika ry havana samy manana fahasoavana misy aminareo renge tsy mba mitory-teny amin'izany fa témoignage kely any manolon'olona any amin'ny fianakaviana sy any amin'ny namana dia mahatarika olona aza miezaka manao izay ataon'ny hafa aza miezaka manao izay ataon'ny hafa fa inona ny hamangin'Andriamanitra anao dia iny tonga dia meilleur ianao manao an'iny ianao rery manao an'iny itsika eto tsy mba makatahaka olona zany hoe misy zavatra atao dia ankatahy hoe manao an'izao rany ndao mba hanao an'izao inona ny hamangin'Andriamanitra atsika alleluia inona ny anirahan'Andriamanitra anao averiko meilleur ianao meilleur amin'izay anirahan'Andriamanitra tsisy ohatranao tsisy azo asolo anao ary vitanao io samita iny tompontsika rehetrarehetra tapitra ny tolo-tentsika mino ampavoarainao ny afatra androany iny ny kantoko radio ty radio afaka miantsonareo mba maniry mba isy aminareo izy ara-pahatsapana raha inona ny nakasika anao tanatin'ny toro-teny inona ny zavatra azonao lazaina tonga eo amin'ny fizarana fahatsapana tsika ry havana malala dia ambarao ary zay hitanao hoe nakasika anao tamin'ity androany ity dia miandry ny appel messenger radio aki radio afaka miantsonao amin'izao fotoan'izao raha mba te maniry izara fahatsapana
hoe inona nakasika anao tao anatin'ny toriteny dia menanao ary ny fitenenana ry havana malala omeo voninahitra na dia fizarana fahatsapana ary dia mba ninivebe eo anao alleloia ndao ary da ny toparintsika rehetra io ary fampitinany mampionina tsisy mavita oatra n'io fa izy ihany lo mavita an'io alleloia dia misaotra anao mampionina ho tahin'ny tompony antsika rehetrarehetra raha tsika izara fahatsapana ataoko dirintsika ny olona izara fahatsapana voalohany alleloia lasoasiana sary alleloia rehefa tafiditra raha latojo tonga dia menanao ny fitenenana inona ary no azonao zaraina androany tojo. Jesosy pastera dia mankasitraka be dehibe anareo mianata amin'ny toriteny ka nampahelo sady torana lesona nampafana fo alleloia tena nakasika anary hoe tsy hoe tsisy akoatra mijona ny afaka ny rano tsy hoe jona ihany zany mpanompon'Andriamanitra afaka hoe nampiasaina teo fa jona mihitsy no miran'Andriamanitra satria fantany fa jona mihitsy no mety amin'io iraka atao io dia hoe izay mihitsy ny fanomezam-pahasoavana ny mena ny jona dia hoe dia tena mahakasika anany hoe avy amin'izay zavatra ny ran'Andriamanitra izany dia tena hoe izy ny meilleur alleloia izy ny tena hoe tsara mpanaovana an'izy mihitsy nampandraiketina anazy dia nahakasika be anao koa le rehetrarehetra ny tenen'ny pastera teo hoe misy zavatra zany hoe pastera ohatra amin'ny vavaka bebena na zanam-pandarana re dia soko mampiona sy ny sisa na amin'ny Getsemani tenenena sy ny sisa dia tena nahalasa saina ilay sady tena hoe saorana an'Andriamanitra alleloia dia mahiresa daholo tsika rehetra mankasitraka izay ny tena nakasika anahy dia tahidy Jesosy daholo. Alleloia mankasitraka indrindra ny rahalatoditsika tao anatin'izay fizarana fahatsapana izay mbola misy ary ve ao izara fahatsapana izay ao dia mbola ampidirintsika indray izy izara fahatsapana dia mentsika azy ny fitenenana alleloia zao rehefa misotsika ny anabavintsika aingon'Irina Rodriguez inona ary no zavatra azonao zaraina inona nakasika anao ny fitenenana. Mankasitraka indrindra pastera amin'ny fitenenana dia manona fiadanan'i Jesosy Kristy eo amintsika rehetra ny zavatra tena nakasika be anahy dia ilay hoe betsaka ny olona maro ny olona zany fa i Ninive zany efa tena natokany n'Andriamanitra hoe ny Jona mihitsy no havita mission izay nampanaovana ao amin'io tanàna Ninive io dia ilay tsika koa nakasika be anahy faharoa ilay hoe itsika zany rehefa misy zavatra hoe na andraran'Andriamanitra tsika efa fantany itsika ihany mavita an'io tsy azo soloina dia tokony ho raisitsika fanomezam-pahasoavana faly atsika izay zavatra andran'Andriamanitra atsika izay dia tena mahakasika be tokoa satria tena hoe tsy misy arak'ireny zavatra samy soratantsika teo hoe tsisy mavita ny asa an'io vavaka fimenana taon'ny pastera izy ao tsisy mahasolo anteran'ny pastera eo tsy misy mahasolo ohatra hoe na dia fitina toriteny ataony zoko mampionina io tsisy mavita fa hoe izy zoko mampionina mihitsy ny efa voatenan'Andriamanitra dia tena mahakasika be mihitsy zany dia voninahitra ho an'i Jesosy tamin'ny teny izay nomeny alleloia amen. Alleloia mankasitraka indrindra anao aingon'Irina Rodriguez za moa zany dia sady manohitra fialantsina anao atsika ao anatin'ny groupe raha misy taminareo tsy voatoniko teto ny anaranareo amin'ny asan'Andriamanitra izay ataonareo tsy sanatria akory fanaovana ambany zavatra na tsy sadidy fa indraindray koa eo ampitanenana eo dia misy ihany ny latsaka eny andarana eny ka dia irana tsiny raha misy tsy voateniko tao anatin'izay. Alleloia dao ary tsika iantso olona hafa indray piditra olona hafa vaovao indray tsika izara fahatsapana aina dao ary tany tompo ary ranabavy aina inona ary ny azonao zaraina androany aina. Tain'i Jesosy pastera dia tain'i Jesosy tsika rehetrarehetra mankasitraka anareo manadaka amin'ny toriteny tena mampahelo mihitsiny ny zavatra nakasika anahy androany dia teny kely hoe tsika rehetrarehetra ireo dia mihaina daholo fa samy manana ny fanomezam-pahasoavany fotsiny tsika ao amin'Andriamanitra dia mahiresa daholo tsika rehetrarehetra tahin'i Jesosy daholo. Alleloia tahiny tompo daholo tsika rehetrarehetra dia misaotra anareo tamin'ny fizarana fahatsapana mbola misy olona hafa ao angamba raha tsy diso mbola misy appel hafa ao alleloia da tsika piditra olona hafa indray ary piditra olona hafa tsika ary avako laso aloha ary
asoloha sinasary asoloha sinasary aza miala tany tompo ary zandro mami anao ny fitenenana inona ary no nakasika anao androany anao ny fitenenana tany Jesosy pastera Jesosy tsika rehetrarehetra ny tena nakasika tamin'ny fitenandroany ny teny pastera hoe tsy nazoto nalaina be Jona ka andehan'ny Nineve fa nefa izy ihany voatezon'Andriamanitra tsy afaka isoloan'Andriamanitra ny olo hafa izy satria izy lehibe ny marika mission tsy afaka isoloan'izaniza fa izy ihany hafaka mitory ny tanànany veza tanora telo hoe nakasiko makasitaka ny pastera Jesosy ny amasy amen. Alleluia, mankasitraka anareo mankasitraka ranabavy mami. Eto amintsika eto zao ohatra ato anatin'ny groupe izay maharesy eto misy olona mandrindra, misy olona tena mpandrindra mihitsy Antsika zao ny Madagasikara manana ny ranabavintsika mihaja tsika eo fandrindrana sady fiandraiketana ny gamalena fiandraiketana ny adidy mariso karazana eto fa tena hainy le izy tena tsisy mipikana ray fa tena hoe milamina mampahery anao koa na rehetrarehetra izay mandray io zao zokintsika mariso zao manao ny filazana sy ny fandrindrana ny asan'Andriamanitra izy foana no milaza ny hafatra ho ato amin'ny ametraka ny mampita ny vaovao diakona moa izy no andraisana anazy eto amin'ny groupe eto tena vitany le izy tena misy fotoana mety reraka kely izy fa hita ihany hoe mbola tsy azo soloina fa izy no mahavita an'io alleloia izy no mahay an'io zay nametrahan'Andriamanitra anazy ary zay daholo tsika rehetra zay mahatonga amin'ny tena ianareo mahereza foana amin'ny asan'Andriamanitra tena hoe tena aza mipetrapetraka misy zavatra ny anatinareo misy fahasoavana tsy possible mihitsy zany olona hoe tsisy fahasoavana zany eo aminy tena misy fahasoavana eo aminareo fa trandrao le izy trandrao dia ampiasao fa tena ampiasain'Andriamanitra misy zavatra misy fahasoavana any fa mety mbola tsy fantatro fotsiny mbola tsy hitanao fa ngatao amin'Andriamanitra dia ampiasao satria apitra olona hafa ndray ary ranabavy lina inona ary nakasika anao androany tany Jesosy pastera dia tany Jesosy tsika mianakavy dia makasitaka anareo mianadata amin'ny toteny mamy be ny azany tena nakasika dia le hoe tsy misy tany andosira nakasitan'i Jehova fa rehefa nofiben'Andriamanitra ianao dia ny any atao dia manatanteraka ny safidiny dia izay tany Jesosy tony makasitraka alleluia amen. Alleluia makasitraka indrindra andranabavy lina Andriamanitra manankiray fahasoavana hamaly fitianao dia mitombozitra dia mitombo fahasoavana hatrany hatrany ranabavy lina tsika pitra olona hafa indray asoloha efa misy sary hafa mantsy fa mbola tsy le sary hafa mbola tsy tadidiko ny plasiny asitsika sary vaovao mantsy ranabavy tena Rakoto Zakany eo anatin'ny mbadimbadika ao amin'ny micro fa andraso efa mibasarotiny kely misy amin'ilay sary vaovao misy sary vaovao zay fa be dia be ilay sary dia misy fotoana tsikako plasin'le izy lomba asiana sary vaovao anazy Marapitadiko ny sary tiana Rakoto Zaka tao dia menanao ny fitenenana inona ary nakasika anao tamin'ity androany ity anao ny fitenenana makasitraka pastera fitenenana tahin'i Jesosy antsika rehetrarehetra ny tena nakasika anao dia le teny le fitiavan'Andriamanitra ale hoe tsy misy afa-tsy izy mitondra ny fotoany mitondron'Andriamanitra hoe izy dia mba nakasika be anazy satria hitanareo za tena olona tia mitsikitsiky tena tia mitsika hatramin'izay miainako dia mba miezaka ina zany tsy mitsiky indraindray fa tena ohatrany tsy mety amiko le izy
rehetra nakasika piana dia nitondron'Andriamanitra jona toy izany hoe za ty zany efa matao teraka ohatran'izay ohatrany hoe ampifalifaly olona dia ohatrany hoe mahafinaritra ho azy ohatrany hoe nakasika piano dia mahetreza foana dia raha dia makasitraka pastera tahiny Jesosy hatramintsika rehetra amin'izany. Alleluia. Izy moa ny atao hoe akitsikitsika. Alleluia. Izy ny atao hoe akitsikitsika atao amin'ny groupe eto mitsikitsiky foana ianao rehefa eo izy rehefa tonga ny sabata. Alleluia. Andriamanitra manankareo pasoavina ny amaly fitianao ranabavy akitsikitsiky tena rakoto ary zaka. Alleluia. Eny ary izay daholo ny nizara fahatsapana. Misaotra nareo rehetrarehetra fa zava-dehibe. Mbola tsy azo soloina koa nareo amin'ny fizamana fahatsapana iny. Alleluia. Hotahin'ny tompany antsika rehetrarehetra. Misaotra nareo andao enviritsika. Andeha atolotro manokanareo tery ty hoe efa novidiko nareo dia tsy mba nariko. Ivavaka avy hatransika aorian'izany izy zany no finaritra daholo. Ianao mihitsy no tenenina amin'ny tery ty. Alleluia. Amen. Savera quasi Masana Katolese e farò finire che ti marito e no anche sane. Alleluia.
Marina Jesosy, misaotranao zay Jesosy malalo amin'ny fitiavanao anay. Misaotranao zay Jesosy satria tanteraka teto indray ny asanao Andriamanitra. Misaotra indrindra Jehovahandriamanitra satria tafiditra tao tanatin'ny fonay tokoa ny teny androany. Tsapanay ankehitriny Andriamanitra fa tena nisy asa niantsonao anay. Jehova, misaotranao tsy nanolo anay na dia misy fotoana zay mety anaty tandrevaka, misy fotoana zay mety anaty fahakamokamoana, fangatsiatsiahana tamin'izay asa niantsonao Andriamanitra. Misaotranao fa mbola tsy misy soloanao zany. Ndao tsika hisaotran'Andriamanitra rafana fa tsy tanteraka tsika, tsy nahatokytsika tamin'ny asa izay napetsak'Andriamanitra tamintsika, fa mbola hisaotran'Andriamanitra tsika fa tsy ny soloan'Andriamanitra tsika. Misaotra Jehovahandriamanitra. Amin'izao sisa izao, andaontsika tsy andry an'Andriamanitra hitady antsika hatrany anaty samboka hatrany ambony ranomasina rafana. Andao izay nanirahany antsika andao atao. Andaontsika tsy hipetrapetraka. Hoy ny tenin'Andriamanitra tamin'ny Jona, mitsangana ka makanesany ndao hitsangana tsika aza matoritory rafana. Ny zavatra fomba iray ahafahantsika voatahiry dia tsy zava-tsy fanaovantsika asan'Andriamanitra rery ihany. Mangata amin'Andriamanitra ianao fa misy asa ilain'Andriamanitra anao ao. Tena misy fahombiazana ao anatinao ao, misy fahasoavana ao anatinao, misy zavatra tena manavanana anao ao. Aleluia. Misy zavatra tena manavanana anao ngeza be ao. Aza maivanina ny fahasoavan'Andriamanitra ao anatinao, aza maivanina ny asan'Andriamanitra ao anatinao, fa tena mila anao Jehova Andriamanitra. Te ampiasanao Jehova, manekeo ampiasaina ianao. Manao ny voninahitra Jehova Andriamanitra, dia raha aza saotra sy voninahitra efa anao hatramin'izay dia mandrakizay. Matoky an'i Jehova Andriamanitra fa tena hoe fotoana androany tena atsapahanay amin'izany hoe inona no anirahanao anay Andriamanitra. Aiza ny toerana misy anay Jehova Andriamanitra, ho anao anay ny voninahitra. Era saotra sy aja ho anao hatramin'izay dia mandrakizay. Halleluia. Amen. Ivavaka ho an'ny firenentsika, ampandrotsika na navavisika Côte Léonia, ivavaka ho an'ny firenena amin'izao fotoana izao. Amen. Amen. Halleluia. Kasitraka pastera amin'ny fotoana. Mbola iarivavaka antsika marana antsika ny fotoana sy ivavaka firenena antsika. Ry Andriamanitra ray amin'ny tsara indrindra. Misaotranao izay mibera mankalazy manome voninahitra maranao Jehova Andriamanitra. Misaotranao Jesosy malalo tamin'ny fahatentarana ny fotoana androany Jesosy malalo. Misaotranao Jehova Andriamanitra tamin'ny fampitantarana ny teny izay ndesin'ny mpanompona teka Jehova Andriamanitra. Misaotranao namoezanao tsirairay avy Jehova Andriamanitra. Ankehitriny Jesosy malalo, misaotranao Jesosy malalo mbola nifidinao tamin'ny anatin'ny maro izay Jehova Andriamanitra ary tsy nandohanao na nambelany ihany Jehova Andriamanitra. Miranao Jesosy malalo ary tsy andohanay na anasaraka anay anao Jehova Andriamanitra amin'izay rehetra ataonay sy izay rehetra alehanay Jesosy malalo. Misaotranao Jesosy Jehova Andriamanitra, hatreto mbola manantenanao izay tsirairay avy Jesosy malalo ary mbola tsy andohanay na masaraka anao Jesosy malalo. Mbola fenoanao izay mbola kolokoloanao izay tsirairay avy namelanao izay Jehova Andriamanitra. Tsy potika izay Jehova Andriamanitra ary anatin'izany fahalalana raha anatin'ny fahotana teo izay Jesosy malalo tsy nandohanao izay Jesosy malalo. Hitanao Jesosy malalo avy aty amin'izany Jesosy malalo mbola tsy andohanao masaraka anao Jesosy malalo. Naniraka anao ny vedy dia tsy nisy tanatin'ny tamin'izany tsirairay avy Jesosy malalo. Raha aza vela anaraka an'izany izay tsirairay avy Jesosy malalo. Andriamanitra mety alenao Jesosy malalo. Andriamanitra mety malahelo tamin'izany Jesosy malalo izay mofony sy ny redinao Jehova Andriamanitra.
fahotana vitana Jesosy malaza fanameko Jesosy malaza zany. Fampitahorana aminao Jesosy malala ny avezy fa izay Jehova ataon'ny izany fahotana izany Jesosy malala misaotanao Jesosy malala Andriamanitra lehibe mahitana Jesosy malala mitsapana amin'ny saitana izany Jesosy malala ankehitriny Jehova Andriamanitra mbola tondrambafaka ny firenena izay tsenanao Jesosy malala tsisy miankinamao koa firenena Jesosy malala mbola anatin'izany fahotana sy ny fampiantsampo Jesosy malala anao le hiaro sy anatrika izany firenena izany Jesosy malala arapetraka-petratananao koa Jesosy malala ny fotoan'ny mpanjakana Jesosy malala tsisy miankinamao Jesosy malala firenena mbola anatin'ny fahotana maro Jehova Andriamanitra anao ny anafika izany amin'ny firenena Jesosy malala apetraka fiantanantanao izany Jesosy malala soratra reny soratra fanahy masina lehibe. Amen. Halleluia. Mankasitraka indrindra nanavavitsika Koda Leonita mivavaka ho an'ny firenena. Andriamanitra manakeo pasoavana maro fitianao mitombosa dia mitombo pasoavana hatrany dia mahereza hatrany amin'ny asan'ny tompo. Misaotra nareo rehetra koa tonga teto tapitra ny fandarantsika. Raha sy tetinareo dia nangigina rery teto zay fa teto kosa nareo dia nafana ny fiarahantsika. Maromaro nareo tonga teto anao nisaorana nareo tamin'ny fotoana izay fonareo. Matoky somino fa hitondra vokatsoa azo tapahitanana anareo ny tenin'Andriamanitra izay andresinareo androany. Samy mahery, raha mbola singana amin'irao lanitra Jesosy ka tahiny tompo velona soamantsara dia rapitso ary alina andretsika miona. Rapitso tsika manomboka amin'ny valora sasany satria miditsy ireo mampinona mitondra misandrata. Halleluia. Araka ilay tenjika teo tsy misy mahasolo an'iny dia hiditra indray avy eo amin'ny vavaka fiambenana miaraka amin'ny ekipa vavavandray rapitso. Samy tahiny tompo mahereza daholo. Akiradio.radio.345.com mafana omeno ny zapeo akiradio misy toloteny isaky ny adiny telo amin'ny ray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo maraina amin'ny ray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo oralina. Samy tahiny tompo daholo mahereza daholo. Amen.